Hafatry ny Radio Don Bosco anareo anio ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Ilay nofy hafahafa. Tantara indray miseho nosoratan-dRandrianarivelo Marcelin. Ahenoanareo ny feon'i Vero, Tiana, Liva ary Arsène. Nandray feo Tovo Razanamamonjy. Nanatontosa Anja. Eh! 2 taona androany tokoa mantsy ny nahafatesan'i Neny. Onjohonjonay sy sourire sisa ny fikarakarana ny tanànanay. Mafy ihany aloha ity tsy mba manana anadahy ity. Tsy vitan'izany fa dia mbola maty an'ady ihany koa ny rainay Tanamasoandro. Hany ka tsy mba nisy nampianatra an'ity asa ity ambanivohitra ity mihitsy ka dia efa mikavivy ery vao mahavita. Na dia hoe nanafatrafatra aza Neny teo am-pialan'aina ny mba hikarakarana tsara ny lova navelany. Endrey tsara nareo mirahavavy hozy izy ary aza ilohodozana ny tanàna na hoe amidy. Hum. Ndry, oay, hay efa miray atoandro izao. Za koa moa dia lasa vinany eto. Hay anio marina moa ilay fotoanako amin-dRatalata. Tena saika hadinoko. 3 volana izay no nifankalalanay. Hatramin'ny nahalalako azy aloha dia ohatran'ny nisy fiovana be izany teo amin'ny fiainako e. Tia ahy sady tiako koa izy. Izy aloha dia tonga amin'ilay fiteny hoe sady tavy ny volony e. Tovovavy iza no tsy ho tara amin'ny tovolahy ohatran'ny Ratalata ireny? Ary andraso amin'izay aloha hiomakomana fa efa ho avy izy izay ka. Dia ahoana moa izany izao? Oh ry zaka a! Ndry, hay ve soa ihany e! Tsy nahita anana mihitsy aho eran-tsena dia tsaramaso no entiko atao fangaron-daoka. Eiss, mandeha daholo izany e! Ndry, fa inona ary ity mahafalifaly an'i Zafitsara ity? Ary ho aiza ianao izany toa mihaingo be toy izao? Mihaingo be ve? Hitako! Zafitsara a! Fa izao aho e! Misy miaramila iny mijorojoro eo anoloan'ny vavahady ao. Miaramila? Hum. Asa aloha izy na miandry olona na manao inona izy io tsy fantatro mihitsy. Hay ve e! Marina tsy efa Ratalata izany. Andraso aloha hoe jereko kely tazanina kely e. Tena izy mihitsy. Ah! Tena Ratalata io ka. Izy mihitsy akia io ry Soa a. Ha! Hay ve nisy an'izany dia tsy mba nolazainy izay hatramin'izay e! Eii! Tafita an! Hay mody fanina fotsiny ilay zafitsara ity. Mody fanina ahoana? Hitako! Hoe adinoko tokoa moa ny nilaza tamin-dry ny momba anay sy Ratalata. Izaho aloha tsy mahalala an'izany e! Tany anaty taxi-brousse ange Kirso no nifankahitanay e! Efa 3 volana lasa izay. Nifankatia tsara mihitsy aloha izay e! Angamba mety hatao mihitsy ny raharahanay rehefa voalaza ny ray aman-dreny any Antananarivo. Hum, hay ve e! Efa 2 taona izy izay no tonga teto Fianarantsoa. Miaramila izy ary sergent ny gradiny. Aa, izay aloha fa aleo handeha fa sao dia tara izay ry Soa a! Eh, dia mahita fahafinaretana ary Zafy tsara. Ay, misaotra e! Ary aza dia mijanona hariva loatra moa na izany aza e! Aza mieritreritra e! Sao mantsy varian-dresaka any ka jamban'ny herim-pitiavana any fotsiny dia tsy mahatsiaro ny ora fodiana intsony. Lasa aloha e! Eny ary e! Hum. Efa ho 20 minitra rangahy no nijorojoroako teto. Miandry anareo ohatry ny miandry iny. Manahoana aloha Zafitsara e? Inona ny vaovao? Aa, tsisy vaovao fa izao, izao fihaonantsika izao ihany. Miala tsiny akia fa varian-dresaka tamin'ilay rahavavy mpitanao teo iny aho. Hay, rahavavinao ilay teo iny? Ie, iny no nalalako fa efa miandry ato ianao. Hay, tsy. Nikoropaka tamin'izay aho fa maika te hahita anao. Dobodoboka ery ange ny foko fa Ratalata angaha ahoana? Zany an! Fa manahoana aloha sergent Ratalata e? Ary aza atao an'izany aloha ny bandy e! Eii! Ratalata malala hoe! Any amin'ny toby any ange zany no manan-kery fa tsy aty ivelany e! Hay, tsy manina raha izay ary no tianao e! Ity Ratalata tiako net. Dia atao ba kely ve? Ndry, izany indray Ao ary e! Hum, misaotra akia ry zary tsara a! Mahatsiaro sambatsambatra ery aho roanao. Zany an! Dia izao ve ianao vao miditra ny trano ry Kalazafy? Aiza ve dia niala omaly tamin'ny 1 ora atoandro dia tsy miverina raha tsy ny ampitso amin'ny 7 maraina. Calme fotsiny. Za zao dia tsy nahita tory mihitsy fa tany aminao foana ny saiko alina. Tsy atorian-dry amin'izany e. Taiza zao ianao no natory alina? Sa tany amin'iny Ratalata iny? Oh ry Zafy a! Mba mieritrereta ihany re fa efa olon-dehibe ihany anie ny tena fa sao Ka dia. inona anefa ny idiran-dry amin'izany e! Ze mahasoa an-dry atao. Asako. An! Ary koa tsy hifampiteniteny fa samy olon-dehibe an! Andry. Ndry ze zandriko indray ve no mba miseho mananatranatra eo? Sa sao dia mialona ny fiarahako amin'iny tovolahy iny kosa ka hanao izay hampisaraka anay e? Ok tsy! Tsy hampisaraka anay akory, nofy anie izany. Zafy a, lasa lavitra loatra ny sainao izany e! Izany no izy ka inona raha mampimenomenona an-dry vao maraina eo e? Mba miteny anao fotsiny aho mampiretam-po antsika e! Dada sy Neny ange efa tsy eo intsony e! Dia maninona? Na dia isika roa irery ihany aza no hany mpandova ireto trano sy tany midadasika ireto. Vidim-bokatra sy ny hofan-tany izao no mba hany velomantsika. Dia maninona ampy antsika anie ry eo? Dia mbola tsy tonga saina amin'izany ihany ve ianao e? Izao anie e, raha misy mahazo anao ange any dia izaho ihany no sahirana eto e. Ka ny olona izany ve amin-dry dia tsy mba hiaina mihitsy e, an? Zafy a! Za ange akory tsy misakana ny fiarahanao amin'izay olona tianao any e. Fito afa zany. Fa mba mitandrema ihany fa sao dia kenda vao dony aho ranotra. Zay ihany no mba teniko ka asakasakao re e. Atsipy ny tady eny an-tandroky ny omby ary atsipy ny teny any am-pon'ny mahalala. Ny an-dohako aza no maharariko. Marina aloha fa tsy tokony hiteny anao aho amin'ny maha zandry olona ahy e. Zany mihitsy o. Nefa ny olon-tiana ihany hono ny anarina e. Tsy miraharaha an'izany aho e. Ampidiriko ato amin'ny sofiko ankavia dia avoakako ato amin'ny sofiko ankavanana izany tenin-dry izany. Azon-dry izany e! Ary aleo koa hijanona eo ny momba an'iny resaka iny fa sao dia mampiady antsika eto ka. Ny adim-piainana ary ity efa mandreraka ko. Ndry koa mbola manadala ihany. Eny ary fa za koa moa haninona e? Araka ilay resaka efa lazaiko taminao omaly iny e. Eny hoa. Dia andeha hividy akanjo sy kiraro ho anao tsika dia Hay! dia an'ireo magazay lehibe indrindra eto Fianarantsoa. Izany ve? Ka izay revorevinao indrindra aloha no vidiantsika na ohatrinona na ohatrinona e. Izany an! Ny vola indray ange misy, ny aina matanjaka e. Raha talata jerena. Sy ianao ve ahoana e? Avy nandray fananana be dia be mihitsy aho zao ko inona ary no mampikirapaka amin'izany? Hay! Ny saosy indray ananantsika io fa aza matahotra e! Sa tsy izany ry Zafy e? An? Misaotra anao aho amin'izany. Izay indrindra mantsy. Tena faly be sy mahatsiaro sambatra aho manana anao. Izany? Aleo aloha orohako kely indray. Eh! Za indray aloha tsy mba leo an'izany orohana izany e! Misaotra ry Zafy e! Tsy izany fa izao e! Hisy alim-pandihizana fanaovam-beloma ny taona ho'aho ao amin'ny toby e! Hay! Aa! Dia korana ao daholo ny vadin'ny miaramila rehetra amin'io fotoana io ka. Dia ahoana? Tsy tiako raha hoe ho latsa-danja amin'ny olona ianao e! Ny tsy hisian'ny feo hoe ireny ve rangaha mba fofombadin'ny sergent Ratalata izany ange ny sorohana e! Hay! Raha izay izany foana indray mahazo matoky ianao fa hanao izay azoko atao aho mba ho voninahitra ao amin'ny mpiara-miasa e! Izay indrindra mantsy! Izany ange rehefa tena mianjaika na ianao io aza mila tsy hahafantatra ahy e! Izany an! Manoatra noho ireny vedety amin'ny sarimihetsika. Hum, atokisako indray ianao ka. Mahafinaritra ahy aloha ilay bal e! Tena tsy ratsy mihitsy ka. Tsy maty antoka mihitsy aho aloha nahazo an'ity Ratalata ity e. Sady beau gosse no tsara fanahy. Aiza ve rangah? Efa nividianana akanjo sy kiraro aho. Erana izay eh! Sao mantsy dia hampisaraka anay ka tsy lasa, tena tsy lasa mihitsy. Raha mba te hanana tsy mba mibolina aty amin'ny ville fa milentika ao am-pahatra ao. Ary inona ho ahy izany ohatry ny mahalasa eritreritra lalina anao e? Ay! Tsy mahafa-po nga ny valiny? Aa! Variana mihitsy aho za mijery an'ireto jiro maro be miloko samy hafa ireto. Mahafinaritra tokoa aloha ilay bal e! Tena misy ambiance mihitsy. Tsy aleo ve handeha amin'izany mozika izany e? An? Sady sao dia resy tory eto am-pitoerana eto ko ny andro koa ity efa hadiva haraina ihany. Eny ary e! Fa ento mora ihany aho fa tsy dia mbola zatra mandihy rock loatra an! Tsy taitra ianao e! Hum! Hay ve mahay mandihy ny sahala amin'izao ianao e? Tsy nahampoiziko. Manafo talenta an! Aiza kosa e! Tsy hitako. Aa, aiza dokafana loatra sao dia manitsaka eo fa. Mijanona eo e! Na dia izany aza moramora ihany fa mbola tsy dia zatra an'ity kiraro vaovao sady avo tongotra ity nge za e! Taitra hoa ianao fa efa za-draharaha ny ety. Za nge no nahazo voalohany tamin'ny fifaninanana niroaka tamin'ny taon-dasa e! Hay ve? Ndry, ary ianao izany ange no mahery vaika mihitsy Ratalata e! Jereo ange raha taty amintsika daholo ny mason'ny olona rehetra e! Marina e! Ary ohatry ny manomboka milamina izany dia miakatra tsikelikely ilay izy. Somary fa misy kely ny hosotroko e! Somary nampiana tongolo gasy kely ka dia matsiro mihitsy ny vaovao. Ratsy indrindra aloha ilay kobon'ny zavitsara avy hatrany iny tena nandray kely e! Marina tsy misoko mangina tao an-tranon-drongisy izany fa tsy voatany intsony. Tandremo ry zafy a! Tandremo a! Ary ino ty nataonao Ratalata? Efa nilaza taminao aho fa hoe aza entina mafy loatra fa mbola tsy zatra an'ilay kiraro vaovao sy tsy zatra mandeha loaka. Jereo izao, soa ihany aza fa zipo lava be no nanaovako fa raha tsy izany angamba dia asa izay nitranga teo. Ny solomasoko nipitika, soa ihany fa tsy vaky. Afa-baraka marina. Jereo fa aty amintsika daholo ny mason'ny olona a! Tena miala tsiny aho zaho tsara fa. Ianao ihany. Tena ohatry ny tena mikitiribika be loatra ka dia fanana tsy tompon'. Za ange efa miteny aminao e! Ay, za koa aza ange mba nianjera. Hitanao fa tena marary koa efa harena rahateo fa ny olona rangahy afa-baraka fotsiny. Ah, lasa aho fa veloma ianao. Andraso ry zafy a! Lasa aho. Marina raha tsy nilozan'ilay zafy aho marina mafy. Ah, manahoana zafy tsara? Manahoana Ratalata? Neveriko fa tsy ho tonga amin'ilay fotoana anio ary ianao fa tezitra tamin'ilay zava-niseho tany amin'ny alim-pandihizana iny. Tch! Aza indray angamba mitana tezerana ela be izany. Mahafinaritra. Ny ahy indray aloha ny fiainako tsy mba asiako olana e. Hum, izay mihitsy. Fiainana efa sarotra ity ve ty mbola ho asarotina ihany Ratalata a! Sady mety fitsapana ataon'Andriamanitra koa nge ireny e. Hay e! Hitsapana hoe tena mifankatia marina ve isika ireto sa ahoana? Tsapako aloha hatramin'izao fa tena misy fitiavana e. Sa tsy izany ry Zafy? Izany aloha e. Ary aleo aloha ajanony momba an'io fa andao avadika ny resaka e. Ah, misy vaovao lehibe ho lazaiko anao aho ity ry Zafitsara a. Vaovao lehibe e? Hum. Tena zava-dehibe amin'ny fiainako sy amin'ny hoavintsika manontolo ka tsy maintsy hakana fanapahan-kevitra hentitra sy saina tony ny fandinihana azy. Inona ary izany? Ny ahy aloha efa tapaka ny hevitro fa ny anao no tsy fantatro e. Ka ny amin'ny inona e? Ka henoy aloha e. Noho izany hoa dia ataoko ho tonakafon' Analakely ny raharaha ka avy hatrany dia lembovonana. Ka tsika aza aty Fianarantsoa ko aiza koa no ahitako izay tonakafon' Analakelinao any e? Ary aza be safary moa Ratalata fa tonga dia tsory ny Ka ianao resaka. ihany no manapaka ny teniko. Azafady e. Izany hoe izao ary no izy fa henoy tsara. Tonga angamba ny fotoana hilazany ny hanaovana ny raharahanay. Handraisany hasambarako e. Avo ny lanitra ka tsy takatro. Gasy. Ohatran'ny tsy ety ambonin'ny tany mihitsy aho izany marina. Midobodoboka be ihany ny fitempon'ny foko izany. Izany izany no izy ry Soa ka mangataka tsodrano avy amin-dry aho mba hahatongavako soamantsara any Antananarivo. Hum! Marina aloha fa tsy tokony handeha any aho satria tsy misy afa-tsy tsika roa irery no eto e! Kanefa atao ahoana moa fa efa lahatra izao ka voatery tsy maintsy mandeha aho. Tsoriko aminao aloha ry Zafy fa raha ny marina dia tsy mankasitraka izao fanapahan-kevitra kidaladalanao izao aho. Fa nahoana no fanapahan-kevitra kidaladala e? Fanapahan-kevitr'olon-kendry nge izany ka lazain-dry fa adaladala ahoana ary? Satria anie raha mahalala fa isika roa dia kamboty ray sy reny e. Eny e. Raha lasa ianao dia tsy misy afa-tsy za irery no eto. Ka maninona ka? Izao anie e, mba manan-kavana ihany tsika nefa mbola aiza sy aiza moa ny elanelan-tany mampisaraka antsika amin'izy ireny? Fa adinonao ve ry Zafy ny hafatr'i Neny teo am-pialana aina farany a? Lelaviko re ny faladianao e! Mijanòna re fa sao dia hanenenanao ny fandikana an'izany a! Inona anefa no mahory anao eto e? Afaka manara-po amin'ny karazan-tsakafo rehetra ianao, na hanin-kotrana izany n'inon'inona. Zafy tsara, aza avelanao irery eto re a! Ka n'inon'inona aloha lazain-dry ry Soa an! Tongotra efa mby an-dakana ny ahy ka tsy miverina intsony. Entre. Efa tapa-kevitra aho ny hiara-dia amin-dRatalata. Hanana tokantrano ho anay irery ange izahay e! Amin'izay koa tsy misy intsony ny mpisermona lava ato an-trano ato ka. Na mivoaka na miditra dia sermona foana. Tadidio tsara koa ange ry Soa fa lanja miakatra ny fiainana e! Ka raha tsy mandroso dia miembotra. Ka inona ity izahay hijanona ho tamban'ny boy vavy eto mandra-pahafatiko nefa izao aho henon'ny kajy ery amin'ny mpiara-monina hoe vadina manamboninahitra lefitra? Sady Madagasikara iray manontolo koa nge tanindrazako daholo e! Ka na manambady atsy na manambady aroa ny Malagasy iray ihany. Tena adala ianao ry Zafy a! Ndry. Tena ketrina mihitsy. Fa maninona aho no adala e? Olona tia fivoarana izao ka hoe adala? Tia vavy e! Jereo ange ity tsy fitoviana eo amintsika roa e! Maninona izao tsika? Mifanao atsimo sy avaratra. Jereo izato bikako, manoatra noho ireny le vedety amin'ny sarimihetsika ireny. Tena adala ianao satria tsy vita vodiondry, tsy soratra natao dia anarak'olona any an-tany lavitra any. Dia maninona? Indrindra fa olona tsy fantatrao akory ny momba an'izay fianakaviany sy ny momba azy. Ka maninona anefa izany e? Ho avy tsy ho ela anie izany fa tsy hoe akory hoe tsy hisy mihitsy e! Izao tsy manam-pinoana izao ihany no tsy mahatafita an-dry eo amin'ny fiainana o! Tsy mba sahasaha ohatran'ahy mihitsy. Ataovy tsara ary ko! Za ve moa no haninona e? Enim-bolana sahady izay no nahatongavanay teto Antananarivo. Enim-bolana nahitako sahady ny fahasambarana. Tsy nisy olana na fifandirana fa dia milamina ery ny fiainanay eto e. Ary mba nanahoana ary izay soa any. Ela mihitsy aho izay tsy naharay taratasy avy any aminy. Za koa moa tsy mahasoratra intsony fa dia variana amin'ny fikarakarana tokantrano ato. Humm, k'inona moa izao fa tsy dia efa andeha hikarakara sakafo indray aloha f'efa ho avy izay Radalato. Sss, ary aleo aloha atao moramora ity radio ity fa sao dia tsy heno ny antsoantsony avy eny am-bavahadika. Izay. Fa mba lasa ihany aloha ny eritreritro hatramin'izao ny amin'izay mba fianakavian-dRadalato e. Dia tsy mbola misy fantatro na dia hoe izay ray aman-dreniny akory aza. Asainy miandry foana hatramin'izao hoe mbola ho entiny ho any hono. Izay foana. Hatramin'izao koa aloha dia mbola tokantrano maso ihany ny anay. Nefa aty mivaka aty dia mivaka aty ery. Zafy tsara, zafy tsara, voay aho a. Izay eny. Ho avy aho akia. Aiza ry? Hay, hay, tonga ianao. Mandroso ary e. Misaotra ry Zafy e, misaotra. Ka inona ny olana amin'ny tanàna, ha? Tsy misy ny olana amin'ny tanàna tsisy? Ary tsy ohatry ny isan'andro ary ity izany. Mamofona toaka be mihitsy ny vavany kanefa dia tsy mahazatra azy izany. Izao e, Iloha. Ha? Mba sasao kely ireto akanjoko ireto fa dia rahariva. Ka handeha ho aiza ianao rahariva nefa ny hatramin'izay nge ianao tsy mihetsika eto rehefa sabotsy hariva e! Ka maninona ka ha? Maninona? Ka nahoana ary androany no handeha ho aiza e? Tsy raharahanao izany, tsy raharahanao. Consigne ka azonao, consigne ka! Tsy mody aho raha tsy amin'ny latsinainy hariva. Tandremo sao dia be vinany eo a! Avy hatrany dia baraka izy e! Tsy misangisangy aho fa tonga dia rokoroka alika mody any Fianarantsoa any. Tsy misangisangy aho a! Marina ange izany ry Zavitsara e! Marina izany. Tsy nampoiziko izao mihitsy ny toetran'ity Ratalady ity. Noheveriko ho lehilahy hendry. Hay ka saka manafy koa. Ary iny ity mampivandravandra. Tena tsy misy tandroka marina ny ratsy ka. Na izany aza tsy fanaony mihitsy izao fa angamba mety misy ady-tsaina mahazo azy dia mitokana no hamonoany eritreritra. Aa, ok aloha tambatambazako dia anontaniako ny antony ka. Marina e. Va inona hoa mampivandravandra no mampivotirika anao ohatran'io a? Ratalata a! Any inona? Inona no olana? Inona ny problème? Hein? Fa inona mahazo anao e? Inona ny blème? Eo aloha alako ny akanjonao fa jereo nge ty hatsembohanao e! Eo moa e! Eo moa Ratalata! Avelao aho fa aza alana ny akanjoko ohatray! Avelao aho amin'izao fa tsy raharahanao zany e! Tsy raharahanao zany. Fa maninona ary? Endaiko ho faty io ty! Vai! Vai hoa! Inona ty? Ay! Eo tsy ho vonjeo a! Vonjeo! Zafy tsara! Zafy tsara! Vavarinina, vararinina, oh, totora, varastora, drasoroherona fony. Ah, mbola mitepo, mbola mitepo ny fony ka. Aoka aloha lemako amin'ity rano mangatsiaka ity ny lohany sao dia mahatsiaro tena ihany. Eh, rano inona aloha ity sao dia rano maloto e. Tsy raharahako na rano maloto na rano madio ah. Ah, marina raha tsy nisava tampoka teo ny tokako. Za koa toa ohatry ny mikopaka be loatra ko. Toa ohatry ny mihodinkodina eran'ny trano fotsiny ary za zany. Aiza ny karapanondroko teo oay e. Dry. Dia voadonako marina vilany. Loza fa very daholo ny henakisoa sy tsaramaso re olona. Loza ity marina. Hiantso ambulance haingana aho aloha hitondra azy any amin'ny hopitaly fa sao dia mampidi-doza eto ko. Soa ihany aloha fa nahay nifika aho hoe vanona izy dia nianjera fa saika saika danza be. Iny fianjerany kely teo iny ve rangahy dia nahafa-jaza azy. Dadany izany marina. Soa ihany koa fa tsy maty teo fa manahirana an'lah ihany Ratalata ny hikarakara ny taratasy momba azy. Indrindra indrindra ny hanatitra azy any amin'ny toerana hilevenany any. Tsy dia nabandy koa letsy elah Ratalata a. Firifiry moa izay ny sipa efa voadonan'lah ty e. Tss. Voapetrapetraka ny atsy, voapetrapetraka ny aroa. Ry Zafilazan'i Toamasina, ry Baonalavan'i Mahajanga, tony koa ry Zafitsara. Tena ravan'lah letsy ny tanàna Ratalata a. Tena hafahafa marina ireto ankizy mpanofa trano ireto. Hay hono izany ilay kalakely efa ho herinandro izao no nidirany hopitaly. Za anefa eto ihany dia tsy mba mandre fa ny zanaky ry zareo ato avaratra no nilaza tamiko. Fa inona ary no antony? He! Mety ho vonoin'ilay tovolahy tao angamba ka naratra dia natahotra izy ary tsy sahy niresadresaka taman'olona ko. Kanefa ange tsy tokony hanafina amiko ry zareo satria za mba solon-dray aman-dreniny eto e! Asa mba mety hoe mba misy zavatra ahafahako manampy azy na na torohevitra izany na anatranatra. Kanefa dia ataon-dry zareo tompon-trano mihono ako. Androany moa izany no nivoahan'i Kialany iny. Mahatsara zavatra iny aloha ny nahasembana an'ilay zaza tao an-kibony e. Ny fiainana koa krizy rahateo sy ny ahy koa nge la vie ihany no adika eo e. As, ze tsy mahavita tantara ihany letsy ny maninona amin'ity fiainana ity e. Zao fotsiny an, tambatambazako tsara aloha rehefa tonga. Hum. Fomban-javatra ihany izany fa tsy mahagaga e! Gasy Rakoto. Fa mba nanao ahoana izay fahasalamanao ry Zafitsara? Ah, efa salama tsara ka. Miala tsiny aminao aloha tamin'ilay fihetsika tsy voahevitra nataoko taminao ilay indray andro iny e. Tsy misy tsiny re Ratalata a. Nisy zavatra nanahirana ahy mantsy ry Zafitsara ka noheveriko fa ny fisotroana toaka no ahitana vahaolana. Ie, efa neritreretiko ihany aloha izay e. Dia tsy tompon'ny tenako intsony aho dia izany no nahavitako an'ireny fihetsika hafahafa ireny. Eny e, mamela anao amin'ny foko rehetra aho Ratalata ary tsy mitana lolompo velively aminao aho. Zavatra mety hitranga amin'ny fiainana koa ange ireny e. Misaotra ry za fa tena sambatra mihitsy aho manana vady mahay mandefitra sahala aminao. Izany ve? Mahay mamela ny heloky ny hafa. Eny e, tsy misy tsy diso marina rehefa olombelona eto an-tany fa ny mamerina ny hadalana vita angamba no fahotana lehibe indrindra. Aoka re ny lasa homba ny lasa fa aza asiana resaka intsony e. Mody anaovako teny tsara lahatra sy lango malefaka ohatry ny mampatory zazakely. Rehefa voarotsirotsy sy voatambitamby farany reniko ny torimaso. Mahay mihitsy ialahy Ratalata, marina e! Fa inona kay ity mahazo an-dRatalata e? Toa lasa vinany dia nirana tampoka tsy hay intsony fa inona ary an? Ah, tsy izany fa. Fa ahoana e? Faly be aho fa tafahoana soamatsara aminao indray e. Izany ve? Nanahy be ihany aho mantsy tamin'ilay nahazo anao teo iny ko. Raha ianao no nahita ny gropako tato an-trano tato dia toa rano fimehezana mihitsy angamba ianao. Ndry fa ahoana? Nianjera daholo ny vilia sy ny sotro sy ny vilaniko. Very tao daholo ny laoka tao am-bilany. Hey! Ny laoka anefa dia henakisoa sy tsaramaso, le laoka tena mba reviko mihitsy. Hey! 5 minitra taorianan'izay raha variana niomankomana iny aho dia Naninona? akory ny hatezerako raha nahita an'ilay saka mainty be an-dramatoa Razay nijery ahy sady namafa ny volombavany. Tch! Ohatry ny milaza amiko ankolaka hoe efa laniko daholo nge saosy ny lala talata fa elah miana any e! Mahasosotra iny aloha tena vonoiko iny saka iny raha mbola hitako e! Maninona anao kosa Avy hatrany dia nitoahako tamin'ilay zavatra voaraiko teo fa tsy voa fa lasa nitsoaka nandositra kanefa za nge efa nanan-tsaina mba hoe handroaka an'ilay laoka very zany e! Saingy tara loatra monko tsy lery no tonga aloha. Ka tena tsara ho anao mihitsy izany ko. Sazian'ilay sakan-dramatoa Razay izany ianao fa nanao ny tsy nety anie e! Aleo rangahy tsika manakana taxi eto fa sao dia reraka ianao e! Hay, ndao ary e! Dia tsy maintsy voatery ho toy izao tokoa ve ny fiainana e? Indraindray mba miratra ny masoandro, indraindray mba tandrifin-drahona. Mba nilogaloga ery Ratalata fa tsy hamerina ny fanaony intsony kanefa dia he! Inona akory no izany teo? Dia miverina amin'ny fanaonao indray mantsy ianao Ratalata a! Ssss! Mangina rangahy fa aza maneno tsy misy pile eo a! Hum! So ah! Voafelako eo indray efa mahasosotra tsy. Fa izao e! Ndeha hiasa anio, tsy mody raha tsy afaka herinandro fa consigné ny camp. Afaka herinandro? Ah! Ka izao. Andray? Iny misy fananana. Gala! Ataovy ampy anao mandritra an'izay fotoana izay iny e! O Ratalata! Iny fa tsy mahita intsony aho e! Mba matahora an'Andriamanitra re fa dia. Tsy handray! Tsy handray izany! 5000 ve dia ho ampy herinandro amin'ity fiainanay rahamalala ity ny fahasarotana e! Mandàna mitady. Tsy mahazo vary afa-tsy 2 kilao ity. Dia iny indray izany ny hividianana laoka sy saribô. Raha sanatria marary amin'izany dia inona no hividianana fanafody? Aza marary. Zara anao aza mahita an'iny ka inona indray? Mba mieritrereta e! Tsy mifaly rangaha amin'izay kely ananana ramatoa ty a! Zany ny fahendrena ambony indrindra azonao zany? Tss, misy aza mitsindroka eny dia velona soamatsara ihany ko. Zay aloha fa barakay ny bandy fa sao dia tara amin'ny fidirana eo e! Ny asa tsy maintsy hajaina fa ssss, io no fototry ny aina. Izany izany Ramatoa Razay ny zava-manjo ato a! Tena loza anaka. Asa ho ana niova izy iny na tena toetrany mihitsy izao e! Eh! Ka hoe amin'izao fotoana vao hitako ny tena marina. Mampalahelo sy mahatoritory fo e! Tena mahaotsa mihitsy retsy. Atao ahoana fa zao le tonga amin'ilay fiteny hoe ady amin'ny olon-tiana hono ka aleo potrany toy izay mandavo azy e. Tena hay ve anaka nanisy an'izany e? Izany mihitsy ny zava-nitranga tao aminay tao ramatoa Razay a. Kanefa ange ny niheverako azy dia milamina ery ny tokantranonareo e. Izany ve? Ohatran'ny hoe tsy misy olana mihitsy. Eh mba miangatra ianao. Ka za moa zany mba solon-dray aman-dreninareo aty ka zao re ry zafy a! Ieny ramatoa Razay. Tsy misy mihitsy ray aman-dreny manolo-bato mafana ny zanany akory. Marina izany. Ka ny torohevitra azoko omena anao dia zao. Hoe ahoana tompoko? Ndeha mody zao dia mba ny ainao no hanefa aty raha zao mahazo anao zao. An? Efa mba fantapantatro ihany mantsy ny toetran'olona fa ity vadinao ity dia eh! Tena tsy azoazoko. Marina e! Raha mba fantatr'i Ramatoa Razay mantsy fa hoe tsy mbola vita soratra akory izay sy Ratalata dia angamba izy tsy hanonona an'izany hoe vadinao vadinao izany. Humm, mahakivy ahy mihitsy ny fitondran-tenany ka. Raha nampoiziko toy izao angamba dia naleoko ihany nijanona tany aminay nikarakara ny lova navelan'i Dada sy Neny. Indrisy mantsy ry Soa, raha mba nanaraka an'ireny anatranatra ao ireny angamba dia tsy ho toy izao ny nahazo ahy. Ianao indray aza no misy saina noho izaho zokinao. Izay no izy ry Zafy a! Tsisy vahaolana afa-tsy izay ihany ny hitako. Marina fa hoe vady ny tokantrano fihafiana fa rehefa hanafaka ny aina ve dia mbola eretanao ihany e! Eny e, misaotra anao ary Mama Razay amin'izany torohevitra omenao ahy izany. Misy isainako izany ka dia misaotra anao indrindra e! Ka za anie re tsy manan-janaka toa an-dry izao koa e! Ka zany no tsy hisoronako manero ma manoro hevitra an-driko. Misaotra indrindra Mama Razay a. Marina raha tsy loza ity. Ny masoko ve no mandry roa sa ny saiko no efa misy fahavoazana noho ny fampijaliana ataon'ilay ratalata tsy vanona iny e? Tsy za ve no manofy mitsangana? Tsy izy iny hitako misakambina tovovavy iny e! Tena izy mihitsy. Mahita ahy ianao ry le ratalata mpanitsakitsaka tsy vanona. Loza marina. Loza fa tena ratsy vintana aho fa nandray taxi ry zareo. Handeha ho aiza ary? Ah! Ah! Zao ihany aloha dia ndeha hanontany any amin'ny toby raha tena miasa marina ilay Karla iny na tsia fa raha tratrako teo aloha dia nataoko nahalala ny anarako mihitsy e! Mazava amiko daholo ankehitriny ny teti-dratsin'ilay ratalata tsy vanona iny fa Hay hatramin'izay dia voafahan-dalitra aho. Voan'ny safosika mampandry adrisa fotsiny sy voan'ny lango malefaka. Varimarin'ny lavitra hatramin'izay ka tsy nahita ny ambany maso. Angamba koa aza ilay laharam-boninahitra hoe sergent dia sandoka avokoa. Milaza fa zao sy zao sy zao. Hay izy ity ka Abobolahy deuxième classe. Raha mba henon'i Soa angamba izao manjo ahy izao dia asa fotsiny izay fanesoana ataony ahy. Eh, tsy nampoiziko hahitan-javatra mampalahelo sy mahasosotra toy izao amin'ity fiainana ity. Soa ihany fa efa vitako mialoha ny sakafo. Tena vizana tanteraka mihitsy aho izany. Hum. Ssss. Aleo amin'izay rangaha hatory fa miady be mihitsy izany saiko izany a. Andriamanitra ô! Fa inona izany rivotra mifofofofo be izany? Ndry! Ary toa nivoha tampoka teo ny varavarankely? An! Matahotra aho izany. Nisy nitsoka ny jiro. Vonjeo ramatoa Razay a! Loza, loza marina! Ilay sarin'i Neny mihantona amin'ny rindrina ity entin'ny rivotra mirimorimo be manantona ity! Hay! Vonjeo! Aiza izany? Ohatray. Izany hajemboako marina. Fa inona ary no nanjo ahy teo? Za ve manofy sa neny any am-pasana no manangatra noho ny ditrako? Marina raha hahita tory intsony. Amin'ny firy ary izao? Draso hoe hatray efa amin'ny 12 alina. Dia izany no nitranga tamiko tamin'ny alina ramatoa Razay a. Andray anaka. Ny zavatra mahagaga ahy nefany dia ilay sarin'i Neny nihantona tamin'ny rindrina iny ohatran'ny tsy nihetrika teo amin'ny fitoerany akory nony avy eo, nihantona teo ihany. Ka asa na nofinofy fotsiny izany vokatry ny adin-tsaina mahazo ahy na i Neny marina no nanangatra. Hay ve anaka nisy an'izany e! Ie. Tsy hoe manapaka ny teninao aho fa araka ny filazan'ilay dadabenay izay dia Afaka mifandray amin'ny velona avy amin'ny alalan'ny nofony ny maty. Hay! Manambara amin'ny nofony izy hoe, Mangatsiaka izay fa tafio lamba. Dia tonga amin'izay ny fianakaviana midodododo manao ny fombafomba rehetra amin'ny famonosan-damba. Ka ny any aminay indray ange ramatoa Razay dia io lolo vokatra io no henoiko fa mety misy e! Hay! Olona efa maty any am-pasana hono izy ireny no mitsangana indray. Izany ve? Misalasala anefa hono ny fianakaviany handray azy ka mandroaka ary mampitondra azy voanjobory avy nampangotrahana mba hamboleny. Ka raha maniry hono ilay voanjobory dia mahazo miverina eo amin'ny fianakaviany izy. Fa raha ohatra izany hoe tsy maniry ilay izy an, dia voatery mivenjivenjy eny an-tampon-tanety sy any an'ala any izy mandra-pahafatiny indray. Dia misy milaza koa fa hoe mamoaka fofona maimbo be mihitsy hono ireny lolo vokatra ireny alohan'ny hahafatesany. Tena mahavariana tokoa ilay izy anakako. Fa zao e. Maninona moa ianao raha mandeha mody anako ô? Ka. Manana tany midadasika ihany any an-tanindrazana kanefa dia mampijaly tena aty toy izao, mitrongitrongy vao homana. Aleo ry kialakely ity mahantra any an-tanindrazan'ny tena toy izay mahantra aty an-tanin'olona, marina e! Marina aloha izay e! Ka misaotra anao indrindra aho Ramatoa Razay amin'izay torohevitra sy anatra anatrao izany a! Kanefa. Kanefa ahoana indray e? Eny e, mbola handinika tsara aho aloha vao hanapa-kevitra na handeha na hijanona. Efa zatra loatra ny fiainana eto Antananarivo koa nge ahy e! Eh eh, dia asakasakaoko! Ianao ihany no tompon-tsafidy amin'izany. Ody ry Zafitsara a! Ody e! Fa ahoana re no tsy manoro-kafa mijajirika sy mivandravandra ohatran'ny masom-borondolo fotsiny eo e? Marina tsy ohatran'ny mijery maloto ny fomba fijerinao ahy. Inona ny olana amin'ny tanàna e, an? Misy olana angaha? Zao ve ianao vao mody aty an-trano Ratalata e, an? Zay vao levé ny consigne-ko. Hay kosa eh! Taiza moa raha tsy tany amin'ny toby e! Avy niasa ange aho zao e! Avy niasa marina tokoa. Angaha moa tsy nolazaiko taminao fa tsy mivoaka izahay noho ilay tabataba e! Nalahelo anao tokoa aho ange nandritra an'izay herinandro tsy naha teo anilanao izay. Hah, sahala amin'ny herintaona mihitsy. Za mody maty eo ianao ry lehibe tsara velatsihy ity a! Ohatray, Efa haiko daholo ange ny tantaranao e! Tianao ny hitantarako azy? Sla zao rangah ze lazainao fa miheno ah. Henoy ary e! Tss, hay kobonao daholo ny fikako rehetra, dia ahoana? Hanorana sa hanavantra? Ianao koa nge no adala e! Vao niserango, sss, zay vao nahita ny hoe bogosy ity haiko dia efa tsy tsy nahatan-damba e! Indrindra indrindra moa niampy an'le nampideraiko saosy be fotsiny. Hay moa izany izy io? Sss, vao nahita an'ireny dia tiako ianao Ratalata malala, hanaraka anao tsy haditra any Antananarivo aho Ratalata malala. Ny ahy koa ange lavia ramatoa ty e, zay ihany ny adiko eo fa ianao no adala manaraka aty. Tsy vanona Zay ianao. no mahavoa anareo tovovavy ankehitriny. Vao mahita bandy mikirakira fananana be dia tonga dia môla avy hatrany. Tena tsy lamboto mihitsiny. Tsy vanona mihitsiny raha ianao ty. Ay! Vonjeo Ramatoa Razay a! Vonjeo e! Vonjeo! Na hiantsoantso an-dRamatoa Razay eo azy tena tsy handre n'inon'inona e! Ny trano koa efa mihidy. Inona? Tena Ah! tsy valara mihitsy Inona ity nefa ny raolona. fantatr'i Ramatoa Razay? Hifanadala eto tsika mandra-parainan'ny andro Tsy za akory ity bibilava ela niforetana ka mitady lalan-kizorana. Alefaso izay alefa tena fa mahataty ny aty. Inona tena tafara? Iray volana izay nisarahanay sy Ratalata. Voaroaka tsy ho miaramila intsony koa hono izy fa nisandoka laharam-boninahitra sady nitsoka an-daharana. Hum! Nahanody azy izany ny ratsy nataony tamiko. Fa ny zavatra mahagaga ahy dia mbola nitranga tamiko indray ilay nofy ratsy. Asa aloha na misy marina izany avelo miseho izany na nofinofy fotsiny ihany na fifanandrifian-javatra e! No ny saiko efa domelin'ny fiainana niarahana tamin'ilay aza mahita an'izay tediaviny iny. Fa dia toa mahita an'i Neny miresaka amiko foana hoe mandehana mody any an-tanàna. Mibedibedy ato masiaka fiteny izany izy. Dia midika inona anefa izany e? Zany indray zany ny zava-nitranga ry kiala Zafy ka inona ihany zany ny fanapahan-kevitry ndry ity e a! Andeha sa mbola hijanona? Tsy hitako e, tsy hitako mihitsy. Zany ve dia mbola hianana ndry ihany e! Raha za ndry mandeha mody aho marina e! Sao dia hanenenana ny tsy fanarahana an'izany? Matetika ange ka tanteraka ny zavatra toy izany rehefa miseho toy ireny ny havelon'ny maty retsy e! Zany ve? Ka dia mampitandrina an-dry ihany aho retsy fa sao hianjera amin-dry ny tsiny razana ka hanenin-dry. Zanaky ndry ka toroana. Marina e! Ka tsy hitako mihitsy aloha nge Ramatoa Razay izay mbola atao e! Fa ahoana e? Aleo angaha dia tsorina fa mbola misalasala be ihany aho e! Ndry! Fa ahoana? Mieritreritra ny hijanona mandritra ny herintaona aho aloha dia izay vao hanapa-kevitra raha handeha. Efa nolazaiko taminao ihany koa fa na dia ny vola ho ataoko saran-dalana aza ange manahirana ahy e! K'izay indray izany ny raharahako. Izay fa manomboka indray ny koranao amin-dry kiala Zafy. Ah, tapaka bota ihany letsy fidirana ry Johary a. Za koa efa somary dozidozy ihany ko. Dia ataovy betsaka aloha tsakitsaky e. Na lasary voatabia sy tongolo dia izay dia efa manjako. Ikorano tsika anio e. Ny andro maraina no mampalahelo. Sa tsy izany akia ry chérie a? Aiza ve dia isan'andro lava izao dia mampiditra lehilahy foana nataon'ilay kialakely io. Eh! Raha mba masina taminy mantsy izao ny tenin-dreniny dia tsy ho toy izao zazavavy io. Izao dia mivary lavo, mivary tena tsy asian'ny mpiara-belona hasiny intsony. Karazany efa manary tena any amin'ny afobe mihitsy. Kanefa moa fidiny azy ve e? Samy manana ny fomba fijeriny ny fisehoan-javatra ny tsirairay. Izy moa olombelona nofo sy ra rahateo, vao mahalala noana, mahalala mangetaheta. Ka mba hahazoany manome fahafaham-po an'ireo filan'ny nofo ireo dia voatery tsy maintsy mitady sy mampiasa ny fomba rehetra eo am-pelatanany izy. Eny fa na dia ny tenany aza no ataony sorona amin'izany. Rehefa nandinika sy namakafaka Ramatoa Razay dia tsapako ny fahadisoana vitako an. Ampy ho lesona ho ahy izay zavatra nidona tamiko izay ka mba mangataka tsodrano aminao aho fa handeha. Handeha ndry hoe! Ie, ary dia tsofy rano mba ho tonga soamatsara any an-tanindrazana e. Tena faly mihitsy anaka amin'izany fanapahan-kevitrao izany. Faly nefa malahelo ihany koa raha raha hisaraka tsika e! Satria ianao nge mba namako teto e! Marina aloha izay e. Kanefa moa ny lahatra mandamina ny fiainan'ny zanak'olombelona eto an-tany ka. Dia mitsodrano anao anaka. Misaotra Mba ho indrindra tody soa tsara any amin'izay tany niavianao. Misaotra indrindra tompoko. Ary aza mandroa ze natao zay tsony moa e. Eny re tompoko. Soa lavo ahay hamindra, soa kenda ahay mitsako. Ataovy ho anatra ho an'ny sisa rehetra retsy ry Zafy a. Eny re Zany ô, Mama ty, a. ty misy vola. 8000 ariary ataonao saran-dalana. Andray. Dia mba tsarovy Ramatoa Razay rehefa tonga any ianao e, sa ahoana retsy? Misaotra indrindra tompoko fa tsy hitako mihitsy izay teny isaorana anao e. Eh eh, tsisy isaorana retsy e. Tsy ho adinoko mandrakizay izao ataonao amiko izao. Handefa taratasy ho anao aho rehefa tonga any. Eka, ny dia zao koa ry Zafy a. Eny Tsy Mama misy tsy Razay. diso retsy izay mandini-tany a, fa izay mivary lavo no adala indrindra. Eka aza kivy fa mbola ho avy ny tena anjaran-dry zay lehilahy toa an-dry Ratalata sy ry Johary ve? Esy! Adinoa ireny fa mbola tsy maintsy mahita lehilahy tsara noho ireny ndry rehefa mandeha amin'ny lalan'ny fahamarinana. Enga anie ry Mama Razay. Tena marina retsy izany a! Eny e! Tsy hitako intsony izay teny izay hoe mendrika ny fisaorana anao fa dia Andriamanitra anie hamaly soa izay vitanao tamiko rehetra rehetra. Manahoana ianao anaka? Manahoana tompoko? Tsy ianao ve no zafy tsara rahavavin'i Sole mipetraka tany Antananarivo e? Izaho indrindra tompoko. Ay, izaho no Ikaky Ramora. Ikaky Ramora? Eh, mpiambina sy mpikarakara ny vohitrareo eto Talatanapano. Ay! Eh, efa ho 2 taona izao no niezahako teto ko. Dia faly mahafantatra anao aho tompoko. Fa izao ry zafy a. Eny tompoko. Nasesiky ny razana ianao ka tonga satria efa saingy handefa telegrama ho anao aho izao momba ny soa zandrinao e. Fa inona mahazo azy ry Ikaky Ramora? Marary sa? Eh, marary izy ary. Andray? Efa 2 volana izao no nahararian'ny rahavavinao eny amin'ny toeram-pitsaboana eny Antambohobe. Hay e! Araka ny voalazan'ny mpitsabo dia hoe aretim-po no mahazo azy e! Andray? Aretina efa nitaiza azy fony fahazaza ilay izy. Indrisy ry soa. Angamba noho ny tsy fahampiam-pitiavana sy tambitamby teo amin'ny fiainany satria araka ny fahafantarako ny tantaranareo roa dia mbola kely nareo dia efa nizaka izany fahakambotiana izany. Izany mihitsy ry Kiaky Ramora. Eh, mampalahelo anaka izany. Manampy trotraka koa ny fandaozanao azy nandritry ny fotoana maro. Andray. Nampiova zavatra lehibe eo amin'ny fiainana ange ry Zafy io tsy fahampiam-pitiavana io e. Hay tonga ianao ry Zafy tsara a. Eny ry Soa a. Manahoana ianao izay? Nefa diso aoriana loatra ny fahatongavanao. Ah ah! Aza mbola miteny aloha ianao fa mbola reraka loatra e! Ah, andeha hody any amin'i Neny aho fa miandry ahy izy. Aza miteny aloha a! Ah, aza atao mahakivy anao izao fisarahantsika izao fa any fa izay lasa tsy nety rehetra izay. Aoka re ry Soa a! Karakarao tsara ny fananantsika. Mangina aloha. Mahaiza mifanaraka amin'i Kiakiramora. Dia izao koa, mbola misy vola 100 ariary voatahiriko ao am-batanao ao. Andray. Veloma. Ah! Soa! Soa! Andray. Soa! Soa! Sambany ve tsika vao mifankahita dia andao ahy ianao e! Nataoko ihany mantsy no nahatonga an'izao. Raha mba nanaraka ny teninao sy Neny aho tsy nisy izao. Manenatra tsy vitako aho ry Soa. Oh ry Soa! Aoka izay ny ranomaso anaka. Mionona fa izao no anjara e. Aoka izay ry Zafy a! Tsy maintsy mandalo amin'izao ny olombelona rehetra e! Tombon-dalana ihany ny azy fa isika rehetra koa dia tsy maintsy ho any avokoa e! Ny maty tsy miverina intsony fa izao e! Ny zava-dehibe lazaiko anao izao ry Zafy tsara dia ny fanajana sy ny fanarahana ny hafatra izay napetrany. Ravinkazo nanintsana iny ry Zafy fa ny sisa nampaniriana. Mangina izany zanako izany. Mangina a! Mangina re e! Misaotra amin'izany teny fampiononana izany. Natolotry ny Radio Don Bosco ho anareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Ilay nofy hafahafa. Tantara indray miseho nosoratan-dRandrianarivelo Marcelin. Nahenoanareo ny feon'i Vero, Tiana, Liva ary Arsène. Nandray feo Tovo Razanamamonjy. Nanatontosa Anjary Liva.